Salamo faharaiky amby 50. Fifonany manan-keloka mba ahafahany elony sy hodininy fifaliany amin'Andriamanitra. Mamindra fo amiko Andriamanitra araky ny fahasoavanao, araky ny haben'ny fiantranao, vonoy ny fahadisoko. Sasao madio aho mba ho afan-keloka, ary diovy aho mba ho afa-pahotana, fa tsaroko ny fahadisoko, ary eo anatrehako mandrakariva ny fahotako. Taminao dia taminao ihany ny nanontako, ary izay ratsy eo masonao nefa nataoko, mba ho marina ianao raha miteny, ary tsy hanantsina ianao raha mitsara. Indro tamin'ny eloka ny terahana, ary tamin'ny fahotana no torotoronina ny reniko. Indro fahamarinana ao am-pony sitrakao, ary fahendrenao amin'ny afina no ampafantarinao aho. Diovy isopa ho afa-pahotana dia adio. Sasao aho ireo fotsy mangatsakatsaka, ampandreneso fifaliana sy firavoravoana, ifalian'ny taolana izay voavakivakinao. Afeno ny tavanao ny fahotako, ary vonohy ny eloko rehetra. Amorony fo madio Andriamanitra, ary avao ziorina marina ny fanahiko ato anatiko. Aza manary ahy hiala eo anatrehanao, ary aza manaisotra ny fanahinao masina amiko. Ampodio amiko ny fifaliana famonjenao, ary toa ny fanahy mazoto aho. Dia ampianatra ny olon-diso ny lalanao aho, ary ny mpanota ampiverenina aminao. Vonjeo afaka mivalin-draha, Andriamanitra, Andriamanitry ny famonjena ahy. Iobo ny fahamarinanao ny vavako. Tompo, sokafo ny molotro, dia anambara ny fiderananao ny vavako, fa tsy fanatitra ny sitrakao. Raha izany dia nomeko ihany, ny fanatitra dorana tsy mahafaly anao, ny fanatitra ho an'Andriamanitra dia fanahy torotoro. Ny fo torotoro sy mangorakoraka Andriamanitra, tsy mba ataonao tsinotsinona. Manaova soa amin'ny ziona araky ny fahasoavanao. Ataovy ny mandan'i Jerosalema, dia ho sitrakao ny fanatim-pahamarinana sy ny fanatitra dorana, ary ny fanatitra levonina amin'ny afo, dia hanatitra vato trombolay eo amin'ny altaranao ny olonao.